Rap Production. Yeah. Huh. Kamikos. Kamikosi papa. Raikater. Ono io. Yeah. Tsy ny adalany. Yeah. Yeah. Azafady ko fahotana. Huh. Yeah. Huh. Puh. Ha, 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 ha. Fantany fa alan'ny fiarahamonina ny adalany. Nanelingelina ny olona teo amin'ny tontolo ny adalany. Vato misakana teo amin'ny fandrosoana ny adalany. Kanefa kosa nahitany tsiro ny adalany. Fantany fa alan'ny fiarahamonina ny adalany. Nanelingelina ny olona teo amin'ny tontolo ny adalany. Vato misakana teo amin'ny fandrosoany ny adalany. Kanefa kosa nahitany tsiro ny adalany. Tsy mitovy ny lavitody, tsy mitovy ny isan'ny folo. Nefa terena fotsiny hoe hitovy ny manontolo. Mitovy ny fahaterahana nahatongavana teto an-tany. Tsy misy mahalala izany hoe rahoviana no hialany. Nomena ny zavaboary hoe anjakao tamin'ny Genesisy. Mifalia ny tanora fa ho tsaraina nefa hozy izy. Izay rehetra nandeha nefa tsy misy miverina izany. Finoana ny tena matanjaka hoe mbola ho any amin'ny fiainana any. Fantany fa alan'ny fiarahamonina ny adalany. Nanelingelina ny olona teo amin'ny tontolo ny adalany. Vato misakana teo amin'ny fandrosoana ny adalany. Kanefa kosa nahitany tsiro ny adalany. Fantany fa alan'ny fiarahamonina ny adalany. Nanelingelina ny olona teo amin'ny tontolo ny adalany. Vato misakana teo amin'ny fandrosoany ny adalany. Kanefa kosa nahitany tsiro ny adalany. Izay mandeha miaina raha mbola olona eto an-tany. Ka mila manao sambatra, dia mila manao ny tsara, dia mila maka tsiro na dia kely ny fahafahana. Ataovy le adalana kely tsy hanelingelina ny havana. Adalana misy tsirony, natao tamin'ny fitiavana. Mamindra toa mitiko, mamakivaky ny savony. Fanontana kosa mamihana, mandray sady mitazona. Na inona tsy fetezana, sanatria tsy mety lavina. Fantany fa alan'ny fiarahamonina ny adalany. Nanelingelina ny olona teo amin'ny tontolo ny adalany. Vato misakana teo amin'ny fandrosoana ny adalany. Kanefa kosa nahitany tsiro ny adalany. Fantany fa alan'ny fiarahamonina ny adalany. Nanelingelina ny olona teo amin'ny tontolo ny adalany. Vato misakana teo amin'ny fandrosoany ny adalany. Kanefa kosa nahitany tsiro ny adalany. Fa na inona tsy mety atao dia miady foana tsy ho resy. Mihaino marina fa mety io na mety na tsy ho mety. Aleo maty toy izay ho very amin'ny adalany. Fa adalana ihany fa tsy avadika ho fahotana. Fa inona no atao hoe adala? Ty loatra ilay zavatra tiana. Mankafy tsy misy fefy, mankamamy amin'ny fifaliana. Na mety ho fijaliana, mety tsy misy fifaliana. Fa raha velona any any, na rahoviana na rahoviana. Fantany fa alan'ny fiarahamonina ny adalany. Nanelingelina ny olona teo amin'ny tontolo ny adalany. Vato misakana teo amin'ny fandrosoana ny adalany. Kanefa kosa nahitany tsiro ny adalany. Fantany fa alan'ny fiarahamonina ny adalany. Nanelingelina ny olona teo amin'ny tontolo ny adalany. Vato misakana teo amin'ny fandrosoany ny adalany. Kanefa kosa nahitany tsiro ny adalany. Fantany fa alan'ny fiarahamonina ny adalany. Nanelingelina ny olona teo amin'ny tontolo ny adalany. Vato misakana teo amin'ny fandrosoana ny adalany. Kanefa kosa nahitany tsiro ny adalany. Fantany fa alan'ny fiarahamonina ny adalany. Nanelingelina ny olona teo amin'ny tontolo ny adalany. Vato misakana teo amin'ny fandrosoany ny adalany. Kanefa kosa nahitany tsiro ny adalany.